Fiarahabana tompokolahy sy tompokovavy. Somary miovaova ny mandrafitra ny toetry ny andro amin'ny rahampitso hatramin'ny fiafaran'ny herinandro eto Madagasikara. Ny tsioka avy atsimo atsinanana no mamaritra izany amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara iray manontolo izay mampidina ny maripana ambony indrindra amin'izany faritra izany. Volon'andro fahavaratra kosa ny amin'ny ilany andrefana. Dia tsara ihany koa ny manamarika fa mbola voatazona hatrany ny mety ho fiforinan'ny rivodoza amin'ny fiafaran'ny herinandro vokatry ny tangoron-drahona sy ny zone de convergence intertropicale ato amin'ny ranomasimbe Indiana ato. Dia izay izay no ela fa ity manaraka ity ny mety ho toetry ny andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso. Ho amin'ny maraina dia hisy ny orana manomboka amin'iny faritra Antalaha, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy-Fitovinany ary mipaka hatramin'ny faritra Atsimo Atsinanana iny. Hisy ny sisan'oram-baratra any amin'ny morontsiraka avaratra andrefan'i Madagasikara fa andrahona kosa ny andro na andrahona vitsy ny any amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hilatsaka ny oram-baratra saika manerana an'i Madagasikara fa hiseho izany ny amin'ny takariva sy ny amin'ny alina ny faritra Boeny, afa-tsy ny any amin'ny faritra Betsiboka, ny ilany andrefan'Analamanga ary ny tendrony atsimon'i Madagasikara no somary hazava ny andro. Tsy dia misy fihetseham firy ny maripana no tombantombanana ao amin'ny rahampitso maraina. 16 degre celsius ny ambany indrindra any Vakinankaratra any. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hisy fidinan'ny maripana indrindra ny amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara araka ny efa voalaza tery am-piandohana dia mihoatra ny 27 degre celsius avokoa izany. Ny amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara dia 32 na 33 degre na 34 degre celsius izay hitantsika amin'ny sary. Hivoaka ivelan'i Madagasikara ianao, hilatsaka ny orana ao amin'ny rahampitso ny any amin'ny faritr'i Bangkok. Andrahona kosa ny andro any Paris sy Milan, miiba iray sy miiba roa degre celsius ny maripana vao tongatonga amin'izany. Hanoram-baratra ny faritr'i Comores sy Seychelles. Dia izay izay ny météo antsika amin'ny fiteny malagasy sy manasa anao hanaraka ny météo amin'ny fiteny frantsay. Afaka fotoana fohy. Mandra-pitafa tompoko.